amin'ny fiarahana dia tsara hatrany no manome fisaorana ho an'ireo mpanao ofisialin'ny fandaharantsika izay misy ny Canal Plus Madagascar. Ny Orange Madagascar. Eo ihany koa ny Jus Tampico izay tena tsara sotroina amin'izao andro mafana be izao. Eo ihany koa ny Groupe Sodiat izay efa nanaraka hatrany amin'ny tamin'ny taon-dasa. Mankasitraka ihany koa ny Baolay izay miaraka manohana ny fandaharantsika. Eo ihany koa ny mpiara-miasa ofisialy, misy ny Poissonnerie Manda. Ary ny mpiara-miasa ny Cogelec izay matihanina eo amin'ny sehatry ny angovo sy ny herinaratra. Ary ny Université ISFPS Leader. Eto izahay dia hametraka ny fialana vetivety aloha fa ny candidat rehetra ao anatin'ny Découverte Madagascar no horaisintsika izao ka ny ho ampandrosoantsika voalohany ary hotsenaintsika rehetra mitehaka sy mihorakoraka mafy be dia Roby Auguste izay mitondra ny anarany eny an-tsehatra hoe Mister Boy. Tsy ankaterena no nisarako taminareo Dia akory mo ataoko Tsy maintsy mitady anjara Azovy koa tsy mahay Fitadiavagna raha mahay Maro koa zalahy Vady misakana tany amboana Tsy ankaterena no nisarako taminareo Akory mo ataoko Tsy maintsy mitady anjara Azovy koa tsy mahay Fitadiavana raha mahay Maro koa zalahy Vato misakana tany ho any Fa ny andro na ny volana mandeha koa ny taona Zegny tsy atao manivana Zaho tsy magnadigna rô Ty zoky ndraiky zandry Ndry baba ndraiky rindry Ndry dady ry dady lahy Amindreo havako jiaby ihany Aza riagna zaho ô na miteky tany Tsy niantsy amaray Mbola hazo ny mampanjaha Misaotra anao a, ary mahazahoany loge avy hatrany ary. Dia andao ihany koa ara hijery an'izay resadresaka ataon'i Mpanihy sy ilay artiste vaovao hitantsika teo. Ya, ato ambadika ato no misy anay a, eto akaiky eto ihany koa Mister Boy miaraka amin'ny satroka izay misy loko jaune vert rouge miaraka amin'ny sarisary ihany koa eny amin'ny tarehy. Nanahoana ny fiatrehana ny vahoakan'Ambanja izay tena vory maro be? Amin'ny ankapobeny somary vaovao amindreo zegny tsy ampoizindreo zegny nagnanaovako le raha, hainao aloha koa mbola tampoky mahita raha io ka somary karaha taitra hely atseniko fa amin'ny ankapobeny aloha ohatran'ny falifaly ihany izy. Inona ny fampanantenana omenao ny vahoakan'Ambanja raha toa ka ianao no voafidy ho Découverte Madagascar avy eto? Ny fampanantenana ameoko zegny raha toa ka Tafakatra zay an, dia hiezaka hagnano tsaratsara kokoa ary hitondra agnabo dia agnabo zegny lanjan'i Ambanja sady Madagasikara manontolo. Mankasitraka anao Mister Boy a, dia omena an'i Ando avy hatrany indray ny tohian'ny fiarahana. Copie-coller, ETV Plus Reality Show.